Miarahaba mpirariantsoa indray no atolotra anareo rehetra any an-tokantrano any amin'ity alina ity ary dia manasa anareo hanaraka hatramin'ny farany ny fandaharantsika. Raha ny sary no jerena dia misy an'ity front ity izay mandalo aty atsimon'i Madagasikara. Ka iny no mandrafitra ny toetr'andro amin'ny tapany atsimon'ny Nosy iny. Fa ny mandrafitra ny toetr'andro ankapobeny dia mbola alizay malefaka tsy marin-toerana hatrany. Marihina fa onjabe ny ranomasina aty amin'ny morontsirak'i Maintirano mipaka ka hatraty amin'ny morontsirak'i Sainte Marie. Noho izany, mila mailo ny mpiandriaka amin'ireny toerana ireny. Fa toy izao no mety hitoetrantsika rahampitso. Any maraina dia hisy orana malefaka aty Sava sy Analanjirofo. Rona tandrifin-drahona kosa izany aty Androy, Anosy, Atsimo Atsinanana. Maina ny faritra sisa fa somary andrahona izany aty amin'ny Atsimo Andrefana, ilany atsinanan'ny afovoantany ary aty atsinanana aty. Ny tolakandro indray dia mbola manorina hatrany amin'iny Sava sy Analanjirofo iny ary aty Atsimo Atsinanana sy Anosy aty ary ilany atsinanan'i Orombe. Ny faritra sisa dia ho maina fa somary andrahona izany aty atsinanana sy ilany atsinanan'i Analamanga iny. Ny mari-panina voavinavina indray dia ahitana fidinana izany aty amin'ny tapany atsimon'ny Nosy aty. Ary tafidina 12 degré celsius ny farany ambany izay amin'iny faritr'i Vakinakaratra iny. Ny tolakandro indray dia manodidina ny 34 degré celsius ny farany ambony izay aty amin'ny faritr'i Boeny sy Maevatanàna aty fa eo amin'ny 26 ka hatramin'ny 18 degré celsius ny aty ampovoantany aty. Ny toetr'andro amin'ireto tanan-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto indray dia tahaka izao, hanorina tandrifin-drahona any Milan, rahona any Paris, Johannesburg sy Nairobi ary baliaka ny andro any Bangkok. Ny toetr'andro amin'ireo nosy rahavavy manodidina an'i Madagasikara dia norina tandrifin-drahona daholo izy ireo izany any Port Louis, Seychelles, Comores sy Saint Denis. Izay tompoko ny afaka atolotra amin'ity alina ity fa veloma.